Hijery tenin'Andriamanitra telo tsika hiainantsika mandritra ity volana may ity a. Aiza miala ary a. Izay indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity a, aorianan'ny générique. Faly miarahaba anao indray tompoko a. Tafaverina ato anatin'ny pejy Mitsanganaka Mihazava a. Tenin'Andriamanitra telo a, natao hiainana mandritra ity volana may ity. Voalohany, ary miravoravoa amin'i Jehovah, dia homeny anao izay irin'ny fonao. Salamo faha-37, ny andininy faha-4. Faharoa, fa katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, dia hanampy sy hanaraka anareo izany rehetra izany. Matio toko faha-6, andininy faha-33. Fahatelo, tsy amin-kery na amim-pahatanjahana, fa ny fanahiko irery ihany, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Zakaria toko faha-4, andininy faha-6. Mino aho fa hiainantsika izay tenin'Andriamanitra telo izay mandritra ity volana may ity a. Mirary soa antsika rehetra tompoko a, mirary fahasalamana, aiza adino ny mizara, aiza adino ny mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager a. Manasa anao hatrany hi-s'abonne amin'ny pejy raha mbola tsy abonné ny pejy ianao a. Amin'ny heriny androany indray, veloma tompoko!